Bonjour nareo e, salama daholo e. Tonga soa indray ato anatin'ity vlog vaovao ity a, aty Napoli ihany a, androany. Izany hoe andeha hijerijery ny tanàna manodidina an'i Napoli. Mandehandeha kely manao shopping, mijerijery mijerijery entana hanao shopping zany ny programme zao satria mora be mihitsy ny entana aty. Za zany a ohatry ny mahatsiaro tena foana hoe any Antananarivo zany aty Napoli fa tena farak'izay mitabataba be mihitsy a sady be olona. Zavatra azo jerevana rehefa mankaty Napoli a ny Castel Nuovo. Jerenareo ny hangezan'io Castel Nuovo io. Waouh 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 waouh. Ngeza be mihitsy ilay izy. Ohatran'ny hoe any Vatican zany eto e. Ho any amin'ny ranomasina indray zao dia zao a. Ranomasina ery lavitra akaikikaiky eo zay, akaiky kely. Aty amin'ny ranomasin'i Napoli indray zay zao. Jerenareo zany hatsarany e. Aty amin'ny farany ambony mahita an'i Napoli. Mbola tsy tena farany ambony ary izany fa mbola ety antenatenany izahay izao fa efa mahatazana an'ireo rehetrarehetra ireo e. Tonga ety amin'ny farany ambony ety ihany zareo, tena reraka be mihitsy ny vao vita. Toy izao ny ao aorianako ao e. Tena raharaha be miakatra eo amin'ity hafanana ity a. Tena farak'izay mafana, farak'izay mafana, farak'izay mafana. Fa tsy maninona fa mahafinaritra be. Dia eto amin'ity vue mahafinaritra be ity indray no ametrahako veloma mandra-pihaona ho antsika rehetrarehetra izay nanaraka ny vlog. Aza adino manindry ilay s'abonner ary mbola tsy abonné. Dia izay, jerenareo izany vue farak'izay mahafinaritra indrindra. Zay, mandra-pihaona indray.